tifukiana fewaminaunu asambaraku tumpoyana tumpo tifukiana tumpoyana tumpo tifu Jesusiani Jesusiatrani tiufonani fanantenako fa eo ianao miaino ireo fitarainako mampahery aimba iadanako Jesosy vatolampieriko lazao hoe Jesosy iany Jesosy atrany Jesosy iany Jesosy atrany tsy foana ny fanantenana Jesosy a tsy ho foana ny fanantenako fa eo ianao miaino ireo fitarainako mampahery aimba iatana Jesosy vatolampieriko e vatolampieriko Jesosy iany Jesosy atrany oh yeah Jesosy atrany tsy foana ny fanantenako fa eo ianao miaino ireo fitarainako mampahery aimba iadanako Jesosy vatolampy lazao farany hoe Jesosy iany Jesosy atrany oh yeah Jesosy iany ianao rery Jesosy e Jesosy atrany tsy ho foana ny fanantenako fa eo ianao miaino ireo fitarainako mampahery aimba iadanako Jesosy vatolampieriko miaino ireo fitarainako mampahery aimba iadanako Jesosy vatolampieriko miaino ireo fitarainako mampahery aimba iadanako Jesosy vatolampieriko misaotra Jesosy androany dia tianambara avy ao am-ponina izay hoe tianay ianao Jesosy maminay ny miaraka aminao misaotra ny amin'ny lehibe fitiavanao anay Jesosy ny lehibe mifamindram-ponao Jesosy tsy lanindritra eo amin'ny fiainanay izany miporofa fa tena tianay loatra ianao ary androany Jesosy mendrika raha anambarana ihany koa ianao Jesosy efa atao anaty fonay fa tianay ianao Jesosy ary tsy misy tsara no ianao tsy misy atakalonay ianao Jesosy ianao rery ihany tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay amen misaotra Jesosy Tumpo tikianao ianao ny fiainako ianao no fiainako fifaliany fonay ianao Jesosy fifaliany fo asambarako
Ianao Jesosy io, ianao no fiainako. Fifaliany fo asambarako, asambarako. Asa natotranao zotsokanao a Jesosy a nitsaokanao a fa mamina ianao fa mamikridrindrana maniranao zay fatratrany fo sy zay rehetra re. Asa natonao fiaina mitsokanao nefa tsy ampy ny teniko, fantatro fahitanao tompo ny atilali ny foko. Tiako ianao, ny fitiavanao tsy miova, tiao ilaza fa tiako ianao. Aza hoe tikanao Jesosy, tiako ianao, nefa tsy ampy ny teniko, fantatro fahitanao tompo ny atilali ny foko. Tiako ianao, ianao, ny fitiavanao tsy miova, tiao ilaza fa tiako ianao. Tena tiako ianao, tiako ianao, nefa tsy ampy ny teniko, fantatro fahitanao tompo ny atilali ny foko. Tiako ianao, ny fitiavanao tsy miova, tiao ilaza fa tiako ianao. Tiao ilaza, tiao ilaza fa tiako ianao. Mbola ilaza fa tiako ianao, tiako ianao. Tiao ilaza fa tiako ianao. Sotra Jesosy.
Halleluja. Alléluia. Misaotra ny tompontsika androany a. Ndao no fofantanantsika any amin'ny lanitra isotra azy. Fotoana sarobidy androany. Ny fotoana rehetra izay omen'Andriamanitra dia fotoana sarobidy hifankahitantsika aminy. Oka mifonao teny hisokatra ho an'Andriamanitra androany. Ninona zavatra misy na manorana ny andro na mikotroka fanatrehan'Andriamanitra tsy adinitsika. Io ianao tonga eto miafy etsika, miafy embouteillage, karazan-zavatra be dia be sakana tsy tokony hatongavanao eto, nefa ianao hitako io androany. Avoafany amin'ny lanitra ny taranao dia samy miteny eo anatrehan'Andriamanitra androany mangenta hitanao fatratra ny foko. Ny fanahiko, ny aiko, ny ao anatiko iray manontolo mila anao Andriamanitra. Teny tokana ny riko ore avy aminao. Aroko izay fanambarana avy aminao hitondra fiainana ho ato anatiko Andriamanitra. Fahaina ho an'izay mahazo azy zany ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra hoy ny Baiboly. Dia izy fiantraikany eo amin'ny fiainam-panahiko, eo amin'ny aiko, eo amin'ny tenako ny fanambaranao. Manaja anao mikohaka eo tongotra ao manome voninahitra anao mitenena fa miaino anao atompo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Ndao tsika ity tanana mafy be ho an'Andriamanitra. Halleluja. Tenenino akaikinao faly mahitanao androany hoe ianao no antony ty fivorian'ity hoe anjaranao indray androany. Misy olona ve tena faly ato an-trano hoe ndao hitehaka mafy ho an'Andriamanitra. Samy mahazo toerana daholo ary tomoko. Halleluja. Rehefa mivavaka dia nangataka tamin'Andriamanitra dia noentin'ny tompo nitsangatsangana tao amin'ny boky ny Marka toko 5 sy Matio toko 7. Tantara anankiray ireo fa nanome lesona tsaratsara kokoa hifantohana amin'ireo karazana fahamarinana mampijoro ny fanantenana atao anatintsika. Fa natoinana toy inona fahaelan'ny fotoana ny aretantsika fampahoriana na zavatra faran'izay mafy hatreny ho fiainana. Ohatry ny hoe tsy ho afaka izany mihitsy ianao dia hozy izy ny tenin'Andriamanitra androany. Io zavatra rehetrarehetra io dia miara-miasa io hahasoa izay tian'Andriamanitra. Teneneo akaikinao izay ny lohateny androany hoe ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa izay tian'Andriamanitra. Zany teny zany dia hitantsika amin'ny Romanina toko 9 ny 9:20. Raha isika aloha ny teny ao bokin'ny Marka toko 5 manomboka amin'ny 9:20. Zao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy vehivavy anankiray izay efa narary 12 taona sady efa niaritra zavatra be tamin'ny mpanao fanafody maro ka nandany ny fananany rehetra nefa tsy netsisitrana fa vao maika koa raha ny anarary kokoa. Koa rehefa nahare ny amin'i Jesosy izy dia nakao hivoany namaky ny vahoaka ary nanendry ny lambany. Fa hoy izy, na dia ny fitafiany ihany aza no voatendriko dia ho sitranahy. Ary niaraka tamin'izay dia ritra ny loharanona retiny ka tsarony tao amin'ny tenany fa sitrana izy. Na hoe loharanona retiny na hoe fandehanany rany tao amin'ny tenany ka sitrana izy. Eo zany le teny ao amin'ny bokin'ny Marka toko 5. Raha jerentsika indray Matio toko 7. Ao amin'ny bokin'ny Matio toko 7 manomboka amin'ny 9:20 dia hozy izy ny tenin'Andriamanitra. Ary indro nisy vehivavy anankiray izay efa narary 12 taona na hoe nandeha raha 12 taona nakeo ivony ka nanendry somotra viavin-damany. Fa hoy izy anakapony, na dia ny lambany ihany aza no voatendriko dia ho sitranahy. Ary Jesosy niodina ka nahita azy dia nanao hoe, matokiry zanako vavy, ny finoanao no efa nahasitrana anao dia sitrana ilay vehivavy tamin'izay ora izay. Tsy mitovy ry havana ny fanambaran'ny Marka sy ny fanambaran'ny Matio. Nao ne ho jerentsika kely dia hovaka itsika
amin'ny teny vahiny ilay marika toko fahadimy ny andininy faharoapolo azafady pasteur Yatsy. Marika toko fahadimy ny andininy faharoapolo. Au nom de Jésus. Et il s'en alla et se mit à publier en Décapolis les grandes choses que Jésus avait faites pour lui, et tous s'en étonnaient. Amen. Marika toko fahadimy andiny fahadimy amby roapolo ve zay? Andiny fahadimy amby roapolo. Et une certaine femme qui avait une perte de sang depuis 12 ans et qui avait beaucoup souffert entre les mains de nombreux médecins et avait dépensé tout son bien sans en être mieux, et même cela empirait. Jereo indray ny Matthieu toko fahasivy ny andiny faharoapolo. Au nom de Jésus. Et voici une femme qui était affligée d'une perte de sang depuis 12 ans, vint derrière lui et toucha le bord de son vêtement. Amen. Amen. Misy an'le teny hoe travailler. Asa midika teny tsy version King James angamba le izy. Jereo hoe misy an'le hoe une femme travailler une perte de sang. Zay le teny français ao anatin'le dika teny. Ro teny anankiroa reo maneho hevitra anankiroa samihafa. Nefa raha dika amina dika teny fototra le izy dia manamoaka hevitra mahafinaritra be mihitsy andraisantsika lesona androany. Io ny aretina araka marika toko fahadimy dia hoe le vehivavy azon'le aretina ohatrany hoe nanana aretina ny fiantsoana azy raha dika. Ny anankiray indray nitravaillen'le aretina le vehivavy ohatrany hoe tonga teo amin'ny fiainan'le aretina angeja sy ampanaiky azy ny heriny sy ny fahefany. Zany hoe le fanao amin'le aretina no nitravaillen'le vehivavy ao amin'ny bokyny Matthieu toko fahasivy eo. Mazava zany ny zavatra mitranga eto fa reo zavatra mandalo sy miditra eo amin'ny fiainantsika dia tsy inona fa fitaovana tiany devoly travaillena na anamboarana sainy fiainantsika toy ny anaiky zany hoe normal le fampahoriana nisy eo amin'ny fiainan'ny olombelona. Eo amin'ny boky Matthieu dia mahagaga fa malaza zay tiako ambara mihitsy androany le izy. Nahoana satria tsy mitovy mihitsy ny hevitra an'le hoe une femme avait une maladie sy ny hoe travailler par une maladie tsy mitovy. Io vehivavy io zany raha amin'ny boky Matthieu dia voalaza fa rehefa nahatra nandritry ny 12 taona le aretina mitsidra le vehivavy dia tiany devoly anaiky ny sainy. Hitanareo rehefa maharitra ny aretina dia lasa mamolavola ny saintsika ino hoe normal ary ohatrany hoe hiandry fahafatesany zany. Asa nazonareo le fahamarina ohatrany hoe rehefa ela ny aretina mandeha nitsidra le ramatoa 2 volana 2 volana 1 bolana mbola mety hoe afaka niaritra ihany izy. Fa rehefa nandeha ny herintaona 2 taona 3 taona 10 taona 12 taona 12 taona tena mitsotra aminareo efa te hamaka le aretina ohatrany hoe fanapahana. Nisa 12 mantsy maneo fanapahana 12 nisan'ny apôstôly 12 ny zanaky Jakoba midika fanapahana sy gouvernance le izy. Dikan'izay te hanapaka sy toetra amin'ny fiainan'le vehivavy le aretina ampanaiky an'io vehivavy io hoe babonay ianao dia amboariny sainy mba tsy hifony fonony hoe mety izy raha marary ary tokony ho faty izy. Tsangany antanan'izay mandray anahako. Zany hoe ny devoly te hilaza fa ny antony mahatonga an'io aretina io sy io rofo io ary io loza io fandringanana io fahasarotana io karazan'olana io. Ary izy efa niteny Jesosy Jona 4:10 ny mpangalatra tsy avy raha tsy andrava sy amono ary andringana. Za tonga mbanana no fiainana ary fiainana be dia be na koa raha antsoina hoe fiainana mitobaka. Amen. Fa ny zavatra mitranga ihany koa eto dia tsotra. Raha te hamolavola amin'ny fiainan'ity vehivavy ity
mandra-pahafatiny le aretina dia Jesosy koa manana ny azo nolazaina ao anatin'ny faharetana io aretina io nandritra ny 12 taona. Hoy Jesosy rehefa maty Lazarosy, tsy fahafatesana ny anton'izao izy fa mba hanehoana ny voninahitran'Andriamanitra. Izany hoe le zavatra nieritreretan'ny Satana fandringanana an'le vehivavy no ny travayen'Andriamanitra ho lalam-panehoana ny voninahitra. Tsy marety eka amin'Andriamanitra. Izany hoe misy zavatra zany mila fantatsika eo amin'ny fiainana. Misy zavatra mafy be, misy zavatra tro maritra be zany. Fa tiako fantatrao fa tsy tompon'ny teny farany zany io. Tsy tompon'ny teny farany io. Hoatoron'ny tompo antsika eny anarivo hoe ahoana ny fomba nataony'ity vehivavy ity sy ny ahafahan'io vehivavy io miona amin'i Jesosy sy mandray zavatra avy amin'i Jesosy ka tonga n'le zavatra rehetra mitady hamola vola azy anaiky fahafatesana ho tonga ny lalana namola volan'Andriamanitra azy ahitany ny voninahiny. Rehefa eo Andriamanitra dia mila azonao tsara fa tsy ho fahafatesana io olana io, tsy fahafatesana io fahasarotana io, ninona anaran'le aretina, ninona anaran'le fampahoriana. Fandroany tiako no milaza aminao fa tsy ho faty ao anatin'io zany ianao. Averiko, tsy ho faty ao anatin'io zany ianao. Lalan'io ahitanao an'Andriamanitra miasa sy ny alehibean'ny herin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ihany koa. Ty vehivavy ty dia nitsidra nandritry ny 12 taona. Angamba vao 20 taona Jesosy nefa nandeha raha le vehivavy. Nandeha nandano mifanana ny rehetra tamin'ny mpanao fanafody maro izy. 30 taona ihany Jesosy, raiky amin'ny 30 taona Jesosy niona ry zareo. Dia tao anatin'le fionana vao ny farana izay tontolo nandritry ny 12 taona. Izany hoe mbola 20 taona Jesosy nefa nandeha raha io vehivavy io. Fa maninona ny andry ny fahalehibiazan'i Jesosy tao anatin'ny ministerany vao tanteraka ny fitsaharan'le raha izay tsy nahita mpanafany tamin'ny mpanao fanafody maro. Misy zavatra riavana eo amin'ny fiainana tsy vita ny totonao sy fampiasanao saina fa ilanao ny fanatrehan'Andriamanitra. Ary izay ny antony tian'Andriamanitra metrahana an'ity fahamarinana ity. Ny valony farany ao anatin'izay fampahoriana tsy hitambaliny rehetra eto ambonin'ny tany efa nampiasanao ny ron-dohanao dia ao amin'i Jesosy reny. Jesosy Kristy avy any Nazareta no nilain'ity vehivavy ity. Halleluja. Teto nandresako lesona fa ny fiafaran'le ady, ny fiafaran'le ady, le fahasarotana, le zavatra mitranga tena neverina hoe mafy loatra. Ny fiafaran'le izy rehetrarehetra dia teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Zava-dehibe ny fionan'ity vehivavy ity tamin'i Jesosy. Ity vehivavy ity dia voasoratra fa nanao anakapo ny teny tao anatiny izy. Ndao ny jerentsika kely raiso kely ny baibolitsika ao amin'ny bokin'ny Matthieu teo. Matthieu 7 ny 9:20 anie. Vakio kely anie amin'ny teny frantsay pasteur Zazafady. Matthieu 7 ny 9:20. Au nom de Jésus, car elle disait en elle-même, si je puis seulement toucher son vêtement, je serai guéri. Amen. Amen. Dia ndao ny antsika eritreritra koa ny le zanak'Adala dia le zanak'Adala ao amin'ny Luka 5:12 angamba izay. Le zanak'Adala niresaka tamin'ny tenany hoe tonga saina izy vao tapa-kevitra ho any amin'iray. Au nom de Jésus, étant rentré en lui-même, il se dit, combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance et moi, ici, je meurs de faim? Amen. Ndao ny antsika eritreritra misy zavatra anankiray tiako hotsapanao. Le vehivavy nandeha raha nandritry ny 12 taona. Nandritry ny 12 taona nandeha nandany ny faninanany rehetra tamin'ny mpanao fanafody maro. Mahafantatra karazana mpanao fanafody be dehibe, docteur be dehibe mifantana. Laniny areny vao tonga tao an-tranony izy
Ary rehefa mipetraka tao an-tranony izy nandre ny amin'i Jesosy. Tena nomboka niditra tao aminy izy. Mba fantatrao ve? Problemanao mivoaka anao loatra ianao. Ianao no mivoaka ao anatinao. Hoentin'le aretina mitety tanàna mitady fanasitranana. Mitoerana faran'izay tsara indrindra. Tsy ianao manaiky hivoaka hoentin'ny aretina hitady fanasitranana, fa ianao manaiky hiditra ao anatinao. Ny secret place izy ny anglisy, na ny toeram-piafenana tsara indrindra ho anao, ahafahanao miombona sy mifankahita amin'Andriamanitra. Dia tsy amin'ny alalan'ny fisokafa masonao hijery izay zava-misy eny ivelany hamanany olonanao, fa ny fanekenao hiditra ao anatinao hifankahita amin'Andriamanitra. Tsy maharety eka ao an'Andriamanitra. Jereo tsara, rehefa ritra ny fananan'ilay zanak'adala, dia lasa izy na andeha nitady vahaolana, nivoaka tao anatin'ny tenany izy nitady vahaolana. Olona no nitadiaviny. Vahaolana teny ivelany ny eritreretiny hoe amanan'ilay mosary sy ny faritran'ny fananany. Fa rehefa nanaiky koa ty le zanak'adala ty hiditra ao amin'ny tenany, hiditra ao amin'ny tenany. Hitanareo, nareo ve tsy mahita ohatrany hoe olona anankiroa le vehivavy na olona anankiroa le zanak'adala? Ohatrany hoe misy la izy ao anatiny dia misy la izy eo ivelany. Fa zao lasa lavitra loatra izy. Fa raha ny tenin'ny Baiboly hoe amin'ny teny malagasy hoe raha efa nody ny sainy, nody ny sainy. Fa maninona hoe nody ny sainy fa taiza le sainy teo? Lasa le saina mandehandeha loatra. Rehefa mandehandeha le saina dia tsy mahita solution. Fa rehefa nody le saina, miseho le solution. Ny vahaolana ao anao tsy eny ivelany, fa amin'ny fifantohanao amin'ilay fahatsarany efa napetraka Andriamanitra ao anatinao. Eritrereto saino fa Adama nieritreritra hoe any anaty biby no ahitana ny Eva. Fa napatoriana izy, misy zavatra ao anatiny. Tao amin'ny Adama ihany ny namoahana ny Eva. Eva tsy le hitany tamin'izay safidy, tiany amahana ny problema tsy mpisy namana teo amin'ny fiainany. Fa Eva tao anatiny namohan'Andriamanitra tola tezana sy nofo nakombona ho solony, dia nasiana fofinaina, dia tonga tsy nasiana fofinaina fa volavolain'Andriamanitra dia nateriny teo amin'ny Adama. Satria fofinaina avy amin'ny Adama ihany dia efa ampy amoronana Eva tolana velona sy nofo velona namoronana Eva. Tao amin'ny Adama ny solution. Zany no mahatsara antsika rehefa misy ady eo amin'ny fiainana, mandana manakatotrano, fa misy solution vonona ao anatinao, fa tsy any amin'ny eritreretiny sainao. Raha ny problema no mitondra anao dia mivoaka ao anatin'ny tenanao ianao ho taritiny any amin'izay toerana tiany hitondrananao, nefa tsy voatery ho voavany olonanao. Ritra ny haren'ilay vehivavy fa tsy sitrana ihany izy, fa vao miverina tao anatiny izy tonga saina. Zay le mahatsara mifandiny tena mialohan'ny départ rehetrarehetra. Mandiny tena ataovy izay vananao amin'Andriamanitra, fa ny ao anatinao ane lehibe no izay misy eo amin'izao tontolo izao. Hoe tsy maharety akao an'Andriamanitra. Halleloja. Efa niandry nandritry ny 10 taona ilay vehivavy, narary, fa niandry ny fidirany tao amin'ny tenany izy. Ohatran'ilay zanak'adala koa, rehefa niditra tao amin'ny tenany izy ka tao hoe tonga saina. Tonga ny sainy. Matoa tonga ny sainy tsy teo zany izy, tsy teo le saina teo aloha. Fa matoa tonga le saina dia misy zavatra naseho azy. Ny zavatra ny saintsainy hoe tena tia ny lalana mety. Ny problema zany dia zao, ny fahadalana sy fanangejana mety misy eo fiainan'ny olona anankiray dia satria lasa mivoaka ny tenanao loatra ianao. Fa vao niditra tao aminy le vehivavy tao amin'ny tenany, tonga saina koa ilay zanak'adala dia lasa nay nitondra ny tenany fa tsy noentin'ny olana intsony. Raha vao ianao mivoaka ao anatinao dia hoentin'ny olana, fa raha ianao miditra ao anatinao dia mitondra ny vahaolanao. Ahoana fisehon'ilay izy? Raha vao ianao no mivaha ny sainao
dia mifaly le olana. Fa raha vao ianao no tony ao anatinao dia mivandray le olana. Ka ny fivahan'ny olana dia misy ifandraisany amin'ny fahatongavan-tsaina. Tsy marety ao anatinao. Misy zavatra tokony hovahana ao anatinao. Ao anatiko misy zavatra tokony hovahana. Le vehivavy narana 20 taona ity, rehefa niditra tao amin'ny tenany izy dia tsy noentiny ny aretina intsony. Satria tamin'izy mbola tsy tao anatin'ny tenany noentiny ny aretina nitady dokotera. Ary rehefa ny aretina ny aloha lalana azy dia andritra ny fananany, satria zay mitondra anao dia manam-pahefana hanapaka anao. Fa rehefa niditra tao amin'ny tenany amin'izay izy tao anatina fahatongavan-tsaina sy fandinitena dia nahazo bitsika izy. Ina le bitsika tonga tao aminy? Lasa nametraka izy ny fahalebiazan'ny herin'Andriamanitra, ny fahalebiazan'ny herin'Andriamanitra. Ho ambony sy mihoatra lavitra no le problème manamatotra azy nandritra ny 20 taona. Ozy izy anakapo. Vao nandinika izy ozy izy anakapo. Zao, ty problème nandaniko ny araiky sy fananako nandritra ny 20 taona ty, azon'i Jesosy vahana amikasika misombotra aviavin-daba fotsiny dia vita ny problème mamatona. Ray seconde, il suffit de toucher. Vao mikasika fotsiny dia mety io. Rehefa ianao manakiditra tsara ao anatinao dia hosokafa amin'ny fanamasina ny ao anatinao, ametraka ny landra ny fanatrehan'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra. Ho ambony lavitra no problema fitsosina mitambatra nangejanao amam-polo taonany maro. Halleluja! Ozy izy le vehivavy nanao anakapo, niditra tao amin'ny tenany izy. Zay no mahatsara ny herin'ny fandinihan-tena. Aza mandray fanapahan-kevitra avy amin'ny fomba fijery eny ivelany. Fa mandana miditra ao anatin'ny tenanao, manontany an'Andriamanitra ny amin'izay zavatra rehetra tian'Andriamanitra atao amohananao ao anatiny ady sarotra lalovanao io. Mahafantatrareo? Rehefa tonga ny Israely sy ny miaramila rehetra, samy nanafika zao ihany andeha hody ry Davida. Tonga teo amin'ny tanàna, babo daholo mivady ny zana mifananany rehetrarehetra, izy rehetrarehetra. Fa Davida nitambarana izy menakavy, hotoram-bato, satria raha tsy ianao nitondra anay nandeha mivoaka tany, tsy ohatr'izao ny fiafarany tantaram-piainam-piankonanay. Tsisy nampahery intsony Davida fa ny akaiky azy indrindra aza te tora-bato azy. Nakaiza izy? Nakao amin'ny tenany izy. Naka efody izy, tsy naka hevitra tamin'izy. Rehefa ianao mitodika ao anatina fandinitena dia ho asehon'Andriamanitra aminao izay zavatra tokony esorina, izay zavatra tokony hirosoana. Ao anaty fandinitena ihany ny olona ny ahalala hoe ve ty toetra ty mbola tsy tian'Andriamanitra. Rehetra zavatra etika mampisaraka ana aminy, ty zavatra ty tsy mahafinaritra an'Andriamanitra mihitsy. Rehefa esorinao zany, renao mihitsy hoe miresaka amin'Andriamanitra ianao ao anaty. Tesibitsika sy révélation mbola tsy nisy toy izany ho tonga eo amin'ny fiainanao aorinan'izay. Tsy maintsy hiteny Andriamanitra. Dia itiretany hoe inona ny conseil an'Andriamanitra tamin'ity vehivavy ity rehefa nanao anakapo izy niditra tao amin'ny tenany. Lasa tonga nitsiry tao an-tsainy tao ny fahalebiazan'ny herin'Andriamanitra sy ny fahafahan'Andriamanitra manao zavatra problème. Efa nandritry ny 20 taona naritra ny fananany rehetra ao anatina fandinitena ray seconde natongavan'le révélation hoe mikasika ny lamban'i Jesosy fotsiny dia ritra ny loharanona retina. Hitototo ianao hisasatra raha mbola tsy manaiky hanome fotoana ianao ody ao anatinao. Mahafantatrareo ve? Lehibe ne zay ao anatinao e. No zay misy eo amin'izao tontolo izao mampitototo anao e. Rehefa ampy ny fandinihan-tena tsy azo sakanana ny herim-pandresena. Tsara ngatsy marety akao an'Andriamanitra. No hoe niditra tao amin'ny tenany izy dia maneho fa mibebaka izy, nisy fibebahana. Niditra tao amin'ny tenany izy, tsy niazakazaka nandeha nakany amin'izay tokony ho aleha.
efa nahazatra azy nefa tsy nahitam-baliny fa niazakazaka ny akany amin'izay tena mety tokony ho andehanana arak'ilay tolotsaina voarainy tao anaty fandinitenany. Ny toerana tsara indrindra tokony andehananao dia ao anatinao aloha no manomboka, ao anatina fandinitena. Rehefa mavesatra, rehefa tena tsy hainao, tsy hitanao tsony atao amin'io problème io, dia ao anatinao ny toerana tsara indrindra. Ao ilay misy fahatoniana, ao ilay misy fiafenana ahafahanao miaino an'Andriamanitra. Tahaka ny hoe nandeha lavitra zany izy, ohatrany hoe olona tsy teo amin'ilay toerana mbola hoe nisy azy zany izy hatramin'izay, fa rehefa nanomboka nody ny sainy, rehefa nanomboka nisokatra ny tao anatiny, satria ny consulte ny tao anatiny izy, sokatra ny fanahiny. Toy ilay vehivavy, na dia ny endriny sombotra viavina akanjony aza dia ho sitrany. Tamin'izy mbola tsy tena tao aminy na tonga ny aretina nangeja azy, fa rehefa tao aminy izy dia nanjary nisy fisokafana hafakely-mihitsy, zany hoe tsy ilay aretina tsony no nitondra azy mivoaka na handehandeha, fa izy amin'izay no nitondra n'ilay aretina ho eo amin'ny Jesosy. Rehefa ampy mifandinitena, lasa ianao no mitondra n'ilay problème ho eo amin'ny Jesosy, fa tsy ilay problème nampitototonao tany amin'ny dokotera amin'izay ny ampisasatra anao hitady vahaolana. Rehefa olana no mitondra, ritra ny arena. Fa rehefa ianao no mitondra ny olana eo amin'ny Jesosy, mifarana amin'ny problème. Ny olona rehefa ampy fandinihan-tena sy vita fihavanana amin'Andriamanitra dia manana herim-pahasahiana amin'ny fanamasina hitondra azy eo anaten'Andriamanitra ary mifakanesana eo amin'ny fanaten'Andriamanitra. Tsy maintsy isy fiatraikany eo amin'ny fiainany. Androany ariva zao, isy fiatraikany ho anao ny fahatongavanao eto. Zavatra mbola tsy nitrangatra izay mihitsy no nivoaka teto. Mbola tsy hita tany amin'ny Jakoba, mbola tsy hitandry Moïse, réalisé fa ty vehivavy ty nampahitan'Andriamanitra azy rehefa nanaiky hiditra tao amin'ny tenany izy. Hoy izy, nasombotra viavina akanjo ny tompo ihany azy ny voaraiko dia vita hatreo ny amin'ny problème, mifarana ny zavatra rehetra. Lamban'i Jesosy. Itokana hitady anao dia hoe izay misy anao tondratrony tanako hany aminao hikasika ny lambanao teo amin'ny fanatrehanao masina ny anaranao anao vivery aina aminao izay momba ahy ho amarininao fanahy. Lasa nampianatra olona be dia be ty vehivavy ty, taorina ny fandinitenany sy ny fotoam-pitokanany nody tao aminy izy, ozy izy teny vahiny teo, nody tao aminy, niditra tao aminy izy, fa taiza izy no natonga azy niditra, tsy tao izy zany. Ny ilan'Andriamanitra aminao zany tsy hoe olona tonga hiainy teny fotsiny, fa olona tonga saina amin'ny teny izay toriana. Ny fidiranao anapahatsapana ao anatinao hiaino an'Andriamanitra dia hamoha indray karazana révélation na fanambarana vaovao mbola tsy nisy teto ambonin'ny tany, miainga avy amin'ny fahatongava-tsainao miseho zany amin'ny génération manaraka. Sambany ny olona rehetra tonga hitady an'Andriamanitra mba handray kasika avy amin'ny Jesosy, fa le vehivavy tonga saina, tonga hitady an' Jesosy mba hikasika an' Jesosy. Mitsotra kokoa, tsy le olona be dia be mifanetina miaraka amin'ny Jesosy mitady kasika mba hositranina, fa le vehivavy tonga saina nanomana amin'ny fony fa raha hikasika izy dia vita ny loharanona retina rehetra. Dia hozy Jesosy mandeha
izy zany mikasika zany. Petera grand apôtre, Théodore, Jacoba sy John, tsisy tonga saina any amin'izany fahamarinana zany. Dia ozy izy mo Petero, ianona mikasika anao, ianona mikasika anao. Iza no tianao tenenina? Hitanareo miterona rehefa tsisy révélation. Le vehivavy amin'io tsy nitsangana akory fa tia oriana mandady eo amin'ny voan'ny tongotry Jesosy, fa tsy mba nolona mifanatrika mitavany Jesosy. Mafantatrareo ve? Ny tena hery tsy amin'ny fahamaizatsika hiatika an' Jesosy, fa ny faneketsika hiatoraka eo an-tongotry Jesosy. Lasa le vehivavy avy ety aoriana nandady mba hikasika ny lambany. Tao anaty fiakovana eo amin'ny voan'ny tongotry Jesosy feno hery, satria ny tongotry Jesosy manitsaka ny loha mena rano. Halleluja. Dia ozy izy le vehivavy, na ny tongony ihany aza voakasiko androany, misy raha eto androany. Rehefa nanomana ny fony izy ka nandeha arak'izay fahamarinana voarainy teo am-pitokanana rehefa nody ny sainy, tsy azo sakana le fahagagana. Dia inona ny zavatra nitranga? Ny ampitson'iny niova daholo ny marary rehetra, lasa mifanaraka ny marary. Ay ve le fanasitranany, tsy voatery fanety be tsika fa nanina ary Jesosy tsy mba nitory teny dia niteny lambako ane dia efa mety, fa nareo tsy voatery sisika amiko hoe misy zavatra tsy tonga dia omen'Andriamanitra gratuitement, fa miandro ny fitokananao mba ho tonga saina ametaka azy eo amin'ny toerany fahalebiazana Mandriamanitra azy. Fa nanomboka ny sokatra ny sainy zareo, lahatra amin'izay ny marary dia fanome hevitra. Le raha mantotary, le raha lasa référence. Izy no mikasika dia vita. Noho izany andaontsika hifanaraka, tsy fampisisika fa velantsika handala izy dia mikasikasika fotsiny dia vita io. Lasa nanomboka hatreo ny lamody ny kasikasika évangélika dia vita hatreo izay tokony sisihana tamin'ny fotoana na tetỳ ambonin'ny tany an Jesosy. Ry havako, Elisa tsy nahita an'izany, nampaminany lehibe azy izy. Apôstôly Petera tsy avy aminy zany, na grand apôtre azy izy, apôtre supérieur, tsy nahita an'izany. Tsy titre le izy, fifohazam-panahy, fifohazam-panahy, fifohazam-panahy. Ry zanak'Andriamanitra ny andro farany, fotoana izao tsy hanenjehanao titre fa efatoanao amin'Andriamanitra. Zavatra ilain'Andriamanitra rehefa feno fepetam-piombonana misy eo aminao sy Andriamanitra, dia amoraina ny fahafahanao misitraka izay fahasarotana mampitotototo an'izao tontolo izao. 12 taona io vehivavy io nandany ny hareny sy ny fananany rehetra tamin'ny mpanao fanafody maro, fa fionana tena fionana indray mandeha tamin'i Jesosy nanomana amin'ny fony. Ny sokafa an'Andriamanitra tao anatiny vehivavy io, ny révélation nametraka amin'ny famboniana sy fanapahana hoe zany Jesosy zany, na ny akanjo fotsiny azy dia vita ny amin'ny oretina io. Tsisy nanolo-tsaina azy fa izy niditra tao aminy. Tsy niteny eto ny baiboly ary rehefa nilatsaha amin'ny fanamasiny, tsy zay, izy niditra tao aminy. Za mbola tsy miresaka hoe intervention amin'ny fanamasina fa fenonerin'Andriamanitra na nisy nitoro-teny taminy, fa tonga avatsaina nametraka an' Jesosy eo amin'ny toerana Mandriamanitra azy. Ohatran'izy ny toeram-boninahitra ametrahanareo menakavy an' Jesosy eo an-tranonareo. Manaiky venareo fa izy le tokana hanara-maso ny fiainanao ary mahita akaiky ny mombanao. Manaiky fenao fa izy le anankiray teny ilainao eo amin'ny fiainana. Mihoatra lavitra no ny fanirianao izay karazam-pahatsarana rehetra ilanao ny tanany sy ny sandrany sy ny fanampiany sy ny fanohanany. Rehefa mitoetra mamponao ny fisy ny fahalebiazany heriny
sy ny fahatsarany ho ambony sy mihoatra lavitra no zavatra rehetra dia etra ianao izay mpanaikiny ao anatin'ny fonao satsony iaina misetrasetra-pahotana sy faharatsiana anomboko tonga saina ianao ary ametraka ao anatin'ny fonao milanao a Jesosy tiako ny fahamasinanao tiako ny fahamarinanao tiako ny iaina amin'ny fahatsaranao amin'ny pasazoko eto ambonin'ny tany mba ohatra tsara amin'ny fiainam-piankonako hitarafana amin'ny fahatsaran'ny voninahitra ao ho mpiaino-pakatoa azy ianao ho sarotsiny amin'ny fiainam-panahinao ianao ary anomboka hanokatra ny ao anatinao Andriamanitra hampahitanao ny matsintsiny hitanao tamin'izy mbola netiny le aretina tebiteby reraka lany vola ary tamin'izany tiako fantatrareo fa tsy ny olona rehetra ny manam-pahafahana dia tady mpitsabo tsy maintsy mpanan-karena fa nandritra ny 12 taona satria tsy sitrana mihitsy ilay vehivavy ritra ny areny satria ny fahasalamana dia ambony lavitra nohatra noho ny sakafo misy tsy misy ao an-trano inona ny tadiava-kanina raha ohatra ka marary ianao na ny apeti ianao mbola ambony lavitra noho iohanina io ny tenanao mbola ambony lavitra noho fitafiana io ny fahasalamana mbola ambony lavitra noho ny arena sy trano ary building no zany tsy manam-potoana hiaverina izay asoanao ianao raha ohatra ka tsy ao anatinao ny fahasalamana verina ren'ilay ramatoa nandritra ny 12 taona natavatra ny ho faty ilay vehivavy fa reo rehetrarehetra ireo nodingan'Andriamanitra 12 taona ny nampahorin'ireo an'io vehivavy io fa tongavan-tsaina hitodika tao anatina fandiny tena ndre mandeha rehefa nody tao aminy izy zavatra anankiray mivaliny amin'ny zavatra be dia be verena amin'i Jesosy verena amin'i Jesosy avy aloha Jesosy azo aina tena azo aina izy halala ny fony misokatra halala ny etaetaponao hitoetra ao aminy ny fanirian'i Jesosy tsy isika miadana eto ambony tany manana ny zavatra rehetra fa isika vita fihavanana amin'ny ray manatena fa ndray androany ary manomboka etỳ tany dia efa manomboka hisantatra ny landritsika amin'ilay tena fananantsika fo ny aina ao anaty fitiavana tsy misy fietsara-mbelatsy Jesosy ami Jesosy atrany Jesona ny fanantenako eo ianao ireo fitarainako mampahery aimba iadanako Jesosy va tolampieriko veritsika kely dia mpandeha fotsiny izay dia toy indray tsika Jesosy any Jesosy atrany tsy mifona ny fanantenako fa eo ianao mampahery aimba iadanako Jesosy va tolampieriko no tsika itiaka mafy Jesosy ny fony sain'ilay vehivavy rehefa tonga saina izy dia natsiaro dre 12 taona reretina ny nampahoriana ho ahatra amin'izay ianao no nitondra hitotototo hitady vahaolana teny ivelany very ny saiko very hevitra matoa ianao miteny hoe very saina very hevitra tsy hita le saina tsy hita le hevitra fa vo tonga le saina tonga le hevitra ary mibetsika amin'ny fanamasina zao no ataonao zany Jesosy zany mandalo fotsiny izy kasika fotsiny io dia milamina tonga dia nirehatra le ramatoa izy amin'io efa sady taolana amin'ny tafonofo tafoditra efa mahikely 12 taona miaina isan'andro andro manalina tsy afaka mijoro ohatry ny olona ntsony fa tsy maintsy mandady satria reraka tsy afaka misisika le tompony hery sy tompony fahefana
napetrany teo mitoerana mendrika azy. Tsy possible ny olona anankiray voagejany filany, ny ovotsotra tampoka tena afaky ny aina anome voninahitra n'Andriamanitra tahaka ity vehivavy ity anona fahatakarana. Fa problème nandritry ny 12 taona nandany ny fananany kasika indray mandeha dia vita. Zay no mahatsara ny toe-po, tsara vita fihavanana amin'Andriamanitra, manaiky sokatra ametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerana mahandriamanitra azy, ary tsy azo ny problème ambanina sy ny olana ho tapahana mandrakizay. Mifoazy eo ani ianao dia tena ataovy tsara fifandraisana amin'Andriamanitra eo. Fa nomboko very hevitra Satana dia teny hoe vitany amintsika fa efa narentsika. Tsisy anjara ifandraisantsika aminy intsony fa ndao ipa, ndao andeha. Halleluja. Zay mahatonga manaitra anareo ny tena zavatra faran'izay tsara indrindra. Aza mitotototo aloha, aza mikoropaka be hoe hitady andrasoa, hitady andrabe, hitady andrakoto, hitady anyanina, ary misy an'izao efa be dia be lasa ny saina. Raha vao zay ny zavatra mitranga efa lasa, miala ao zay le saina. Fa raha vao tonga saina ianao, zavatra anankiray ny tadiavina voalohany, hitady an'Andriamanitra. Lasa ianao mitokana, ary anaty fitokanana misy betsika hafa kely mihitsiny. Nandady izy, andraisany an'le izy. Ny olona mijery anao tony hoe vita zany, ozy ny olona hoe vitany amin'io fa tsy naninony. Raisiny tampanetretena le njara fitahiana ho azy, raisiny tamin'ny fanetretena. Zavatra anankiray hitako ihany koa, hitsy ny hitantavan'i Jesosy akory, fa avy any aoriana izy, ny tongotra Jesosy no hitany meloha. Fantatro io vehivavy fa zay manaiky eo tongotra Jesosy dia tsy ho resy mandrakizay zany mihitsy. Zany no mahatonga l'olona 420 niatrika ny seza fiandrianany miekoaka dia manipo ny voninahiny eo atongony. Miekoaka dia le voninahiny, le satroboninahitra atsipy eo tongotra Jesosy. Eo tongotra Jesosy misy voninahitra mitsipitsipy eo, 420 masina manipy eo foana, ary tsy azo soloina raha tsy atsipy. Zay no mahatsara amin'ny fanetretena. Rehefa manetretena ianao, manome voninahitra n'Andriamanitra, mampiditra satroboninahitra vaovao indray izy. Teo izy Andriamanitra hoe dimension hafa indray. Satria ozy izy zay manome voninahitra dia omeko voninahitra koa. Misy zavatra eo tongotra Jesosy. Rehefa netrano mentoritora tsara mihitsy. Ny tsara ny fo, tsisy anakana anao ny amin'izany. Sakafony ao anatin'ny fonao dia teneno Andriamanitra. Raha misy ny rehetra ilaiko tsy zao tontolo izao, ianao mitenena amiko. Mahaory antsika eny tsy voly, mahaory antsika tsy fahasalamana, mahaory antsika tsy fiadanana, mahaory antsika tiako fantatrao fahasoavana. Tsara say ambony lavitra no zavatra rehetra ilainao, ny fanomezan'Andriamanitra anao, fanomeza pasoavana. Fanomezan'Andriamanitra zavatra anankiray tsy ananan'ny olona ny tena rena sarobidy. Ny olona rehefa feno fahasoavana afaka mandavola. Rehefa lalina ao am-ponao ny sarobidy ny fahasoavana, tsy maninona mety misy zavatra mahatery anao, fa tsy voatery anao anaiky rehefa tsy eken'Andriamanitra. Afaka mandaha amin'ny zavatra mitsiraranytsika, amin'ny tsy fahamarinantsika, tsy ampisaringotra amin'ny fanompontsika, amin'ny endrim-pijoroana toy ny saritsary-pahamarinana, fa olona feno fahatahoran'Andriamanitra satria olona fahasoavana. Lanja amin'ny fahasoavana dia ambony lavitra noho ny fanomezana rehetra ilaintsika ety ambany masoandro. Fahasoavana avy amin'ny ray ny fahazavana avy any an-danitra. Andriamanitra manome azy mivantana. Tsy raintsika ety an-tany zany no fahasoavana. Vola azonao eto an-tany, arena azonao eto ambony tany. Inona ny zavatra azonao eto ambony tany? Misy be dia be ny zavatra azonao resy eto ambony tany. Fa fahasoavana Andriamanitra rery no afaka nomeny zany. Tsotra aminao aho. Fa fahasoavana avy amin'Andriamanitra no afahana mampahiratra ny mason'ny jamba. Izay tokony ho didiana ny États-Unis amina miliara, fa ampahiratiny ho fanatrehany ray segondra. Fahasoavana zany. Fahasoavana fanomezana avy any ambony, tsy hainjanak'olombelona vidiana vola,
fa fanomezana omen'andriamanitra maimaim-poana ho an'izay mahatoky sy manaiky-hotariany ary manao izay akasitrary. Ry havana, izay no mahatsara ny fiverenanao matetika ao anaty garazin'ny fandinihan-tena. Ny hery mahatonga an'izany rehetrarehetra izany dia miafinao ambadiky ny hery fitokanana. Hery n'inona hoe? Hery fitokanana. Rehefa mitokana ianao dia misy bitsika tonga ao anatinao, afaka miresaka aminao Andriamanitra dia afaka miaino azy ianao. Eny ianao le milelalela be le mitomany iny Jesosy ianao le midongodongo iny, misy feo milatsaka tamiko. Ty zavatra tiany any tena sa tiany any tena tsy tiako aminao, ty tena tsy tiako mihitsy ataonao. Misy feo miteny an'izany fa nandray ny hodinao fanina satria mbola tianao. Dia nefa raha tianao fantatra mba hiasoro kely ene iny dia hitanao fahazoain'Andriamanitra. Atsangany ny tanan'izay tena hoe tia metraka an' Jesosy ho voalohany ho fiainany. Aza hitana tsy magnataka zavatra be deaibe aminareo fa zavatra anankiray ny angatako ho an'ireny manangatana an'ireny. Misy zavatra anankiray, zavatra anankiray tianao be le izy fa tsy tian'Andriamanitra mihitsy le izy. Mety fanao le izy mahazatra, mety toetra le izy, miangavy aho miverena ao amin'ny tenanao tsara. Fa rehefa mibitsika aminao Andriamanitra ka ekenao ny hamotsitra an'izay, hiverina eto ianao miaraka amina révélation vaovao ary mampahitan'Andriamanitra anao io lalana natapidalaka alenao nandritry ny 12 taona sy 20 taona sy 50 taona io, voavan'Andriamanitra ao anatin'ny 10 segondra max zany a. Tsy ho faty zany izay tena manaiky hitsoraka eo tongotra Jesosy. Aza mbola maiky mitady ny tavany aloha fa ndemba miantoraka eo atongony. Betsaka mangotsika te tady ny tavan'Andriamanitra tonga dia worship. Itokana hitady anao, makitady teo eo amin'izay misy anao, asandratro tanako hany amina ianany lambanao naso solo entoraka eo antongo rotrao ao tena iaky ny falebiazanao ao aoako ny lohako eo antongotrao handraisako famindrapo. Amen. Inona kay izay hoe fiantorahana izay? Ny fiantorahana midika fibebahana. Fibebahana marina ny tadiavin'Andriamanitra. Ny vesatra ompon'Andriamanitra tsy ny tonga anao anakarena aloha. Raha ny amin'izany vitan'Andriamanitra izany. Afaka manao surprise be deaibe ny amin'izany. Katalôgina rena marina be deaibe ato anaty Baiboly. Aza atao fanompoana amin'ny mampiasa kokoa. Tsy marina. Andraisana vokatra amin'ny tsy fahamarinana. Amin'ny fotoana hiverenan'i Jesosy, hiampangatsika ilay fo tsy marina. Satria Andriamanitra tsy olombelona ka azo vazivaziana. Navitahantsika amin'ny endrika zavatra maro toy ny tsara ivelany nefa toy ny fasana. Taolana ny ao anatiny fa ny ety ivelany ohatry ny trano tsara tarehy. Tsy izany no fiarahana amin'Andriamanitra. Rahalahy sy anabavy amin'i Jesosy, miandry ianao Jesosy, miandry ianao amin'ny efitra fitokanana izy, miandry ianao izy andiny tena sy teny aminy hoe raha tiany mahatery ho fitsorako ity Jesosy, raha tiany ilainao amiko ho fitsorako soafoko, manaiky ianao aho, mila anao aho. Inona ny zavatra nitranga farany dia hiala eto amin'izay aloha. Ao amin'ny Isaia toko voalohany andiny voalohany. Alleluia. Manezaka ihany any tady aiza ary misy an'io lamby io any amin'ny testamenta taloha. Dia hitako le lamba. Isaia toko voalohany andiny voalohany. Ny fahitany Isaia zanaky Amozy, izay hitany tamin'ny Joda sy Jerosalema tamin'ny andron'Ozia sy Jotama
ary Ezekia zay samy mpanjakany Joda. Izay toko voalohany ny dimy voalohany. Safady a. Izay toko fahenina zafady ny andiny voalohany. Tamin'ny taona nahafatesana Ozia mpanjaka no nahitako ny tompo mipetraka teo ambony seza fiandrianana avo sady manerinerina ary nebanebanakanjo nahafeniny tempoly. Nahita akanjo izy. Ioly akanjo amin'ny tempoly. Fa ny zavatra nahavariana tsy nisokatra mihitsy ny sendra-paminany ngeza be mba hikasika. Tsy nikasiha le akanjo. Io akanjo kay misy révélation mpanasitanana. Fa tsy hitan'le mpaminany le izy fa napahitana an'le vehivavy le izy. Isaia nahita fa tsy nikasika fa ty vehivavy ty rehefa avy tao aminy, rehefa miverina tao aminy, anakampo niverina tao aminy dia nanatsaina nikasika ny lamban'i Jesosy rehefa niankoaka teo anatreny tao reny. Andriamanitra tsy misy rétroviseur hoe hitany hoe ino fa misy mikasika eo aoriana. Fa zao nisy herin'iala taminy satria le kasika mponoana vokatry ny fandiny tena dia misy fiatraikany eo am-pon'Andriamanitra. Betsaka no mikasika Jesosy fa tsy nahataitra azy. Sasany mba dia haka sary sy na selfie tsisy tiany. Fa n'ilay vehivavy niomana avy any an-tranony izy hikasika ny ao aorian'i Jesosy. Tsy teny alohany akory ao aorianany. Tonga dia taitra Jesosy nikasika zany. Tsy mifankahitahita amin'Andriamanitra foana nikasika eo. Raha tsy ny lohavany révélation avy ao anatinao zay mahatonga amin'ny teny misy commande daholy ny zavatra rehetra momba an'Andriamanitra. Raha vao tsy takatra olo izy amin'ilay fomba anakaran'Andriamanitra azy dia ho variantsika hijery amin'ny fomba ahoana ary mahatonga azy miteny misy nikasika izy efa be dia be manodidina. Misy Jesosy nisy hery niala tamiko. Dia nandraitsika tena ohatran'i Jesosy zany. Rehefa misy mikasika koa tsika dia mieritreritra hoe iza nikasika zany fa nisy hery niala tamiko. Tsy herinao le izy. Za aloha be dia be no mikasika ny fotoana mpinoana dia nandray fanasitrana le olona. Fa za tsy naheno hoe misy hery niala tamiko. Satria tsy heriko le izy. Raha vao ianao manomboka makafy ny fomba ampiasan'Andriamanitra anao dia manomboka ny déviation. Lasa ho antikristy ianao rehefa kelikely. Satria mifaly ianao fa mampiasa anao fanary manaiky anao ny devoly. Ty vehivavy ty nahita zavatra tsy hitan'i Isaia, nampahitana vokatra mbola mihoatra ny Elisa, ary nanamora fahasahiranan'olona be dia be amina karazam-patakarana hoe vao mikasika ny lambany fotsiny dia vita. Dia izy amin'izay ny rehetrarehetra rakitra amin'izay le hoe mikasika hony. Dia jereo vao anaty baiboly ary ny marary dia ny tandahatra sitra ny kasika ny lambany vao mandalo izy dia ary marary rehetra dia ny sitraniny avokoa. Neny Jesosy zany Jesosy zay fa tsy ianao. Tsy ilainy ianao manety ny palitao anao zarainao amin'ny mpiangona. Tsy koko ny azo mpiangona. Tsy ilay navarotra ny kiraronao satria kiraro misositra, kiraro misositra. Mandrirotra ositra fotsiny fa tsy malala ny tokony ataony. Raha mamaly Andriamanitra amin'ireny mba hisaora Andriamanitra raha sanatika tsy namaly ingany. Fa raha ampiasainao le zavatra amin'ny fomba tsy mendrika, ahitananao sy tombona anao, tena problema be dia be zao lasa vidina daholo ty zavatra ty vidina, lasa arnaque. Soloky. Menaka lafo vidy. Rano avarotra. Mosoara efa hitany Jesosy dia efa tany aloha tany izy raha nahazo maimaimpona ianareo dia mizara maimaimpona. Jesosy matony tena mizara maimaimpona rehefa nahazo maimaimpona. Dia ny dikan'izay tsy tokony zavatra varotra anao zany le fahasoavana. Tokony maimaimpona le izy. Hita fizango. Gratuit le izy. Gratuit oa. Gaga be nareo tsy marety eka ao Andriamanitra.
fo misokatra le tonga lezy fa raha vao io no entinao soroitinao amina ho avy ny andro anadina le taony hoe vita ihany mety amaly ihany le ositra satria fa fanomezana le izy mety amaly le izy fa nambadiky le famarina ho avy Jesosy dia teny zany efa nyteny fa tsy avarotra le izy fa mena maimaimpona raha ianao ny tonga saina miteny pastera amana zao tena za tena nitahin'Andriamanitra fa tena amifoko mihitsy ny sitraponao iny fitiavanao le mpampon'Andriamanitra iny omenao raisina tsy hoe ny kristianina koa tsy mandafana mihitsy misy fanomezana laviny kristianina ihany fa raha vao ianao mametraka vao anomboka anao profesia ianao dia efa apetraka hoe zao dolara fosika zany faminanina ve vidimbola ty misy faminanina 1 million 500 000 ho any 50 000 efa ambanimbany raha zany ao tonga aloha Jesosy niditra tao amin'ny tempolo nisy fivarotana atao nidakadaka ny trano sy atao trano fivarotana le fraziny fa trano fivavahana ty fa tsy trano fivarotana ny trano raiko ao amin'ny tempolo ianao eny amin'ny altara manao fivarotana profesia misy fanahy mamona ao ambadika ao fanahy mamona ao ambadika ao dia zay mahatonga tsosy miteny tsy vitanareo manompo mamona sy manompo an'Andriamanitra efa niova le motivation ao coupure ny fanoloran-tena ao coupure ny fanompona ao coupure tsara ny fijoroana ary ao coupure koa ny fiarahanao amin'Andriamanitra amen amen halleluja Jesosy nylazaintsika eto fa tsy olona no zany tsy hoe raha pitso indray zany dia tonga dia teneny amin'ny lambako zany dia kristy atao anatoko azavaina fotsiny le izy kristy atao anatoko dikan'izay rehefa tsemoko dia tsemoko kristy ao Jesosy manaiky fa ao Jesosy fa ny maha ho an' Jesosy aza fangaro ny mahao azy anampy anao sy anao zay ampiny tsika ny mila mifanampiana aza vao tsara hoe Jesosy mahatonga an'izao zao raha tsisy an' Jesosy dia tsy ohatry zao tsika mila fantatry ny olona zany ataovy amen moe amen nahita raha vehivavy fa ny tena ahitana ny herin'Andriamanitra dia ho atongony sa pasteur Rodolphe Dafiny Arivo dia teny aminareo rehetrarehetra Jesosy no heriko izy no anjara tsara indrindra ny sekreko amin'ny fahefana sy fanompona dia Jesosy fiainako tsy misy hery hafa tsy misy fahefana na aviaiza fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta izy rery no antom-pisiko hijoroako ary namarako ny fahamarinana mety be dia be ny tsy tia ny fahamarinana loatra toriako be dia be ny tsy dia mahazoazo loatra an'le izy satria efa nahita tombony tsy marina tamin'izay niveriny fa fahamarinana hitorinan'i Kristy fa ny rana raha mbola tsy miverin'i Jesosy mialoha ny iverenany anomana amin'ny fiangonana tena eona marina amin'ny babakatra ndao itiatanana mafibe ho an'i Jesosy Kristy avy any Nazareta misy crise prophétique tamin'ny fotoana tonga avy an'i Jauna satria ny sasany nieritreritra ny Jauna ho mpaminray amin'ny mpaminany hoe Eli sy ny rehetrarehetra satria tamin'ny andron'ny Jauna mbola mifanahany Eli ny tao aminy maro be ny olona tena nihevitra an' Jesosy tamin'ny fahatongavany hoe izy ny Jeremia izy n'izao satria manjavozavo tamin'ny olona ny fahamarinana fa mbola tsy tonga ny fanahy masin'Andriamanitra satria mbola tsy natolotra Jesosy ary mbola tsy niakatra izy amin'izao fotoana iverenan'i Jesosy zao ndray koa misy koa io krizy io miverina zany hoe isaky misy fotoana zany fanomanana ny fahatongavan'i Jesosy dia ohatr'izay foana ny zavatra mitranga zay mahatonga ny tompona mpitandrina tandremin'ny Kristy sandoka fa maro no avy amin'ny anarany fa mila mizaha toetra ny fanahy-tsara isika mahafantatra izay tena avy amin'Andriamanitra ny fanahinao no enjeu ao anatiny io raha tsy mitandrina ianao mety misy zavatra mahafinaritra be fa aza fanitana mivokatra le izy tsy rehefa nahavoavahan'ny olona anao na nyseho le miracle dia ohatran'ny tsy fonao zany fa ohatran'ny mba mahafinaritra anao satria napetipety ny fiainanao tsy kristianina ranofo ianao azo atao misitraka vokatra tena izy avy amin'ny filazantsara tena izy ary mijoro ao amin'ny endrika tena izy aniran'Andriamanitra azy zay ilan'Andriamanitra azy amboary tsara na ny fifandraisanao na ny fiombonanao amin'ny olona tsiraiavy mila mijoro ianao ny ranao amin'izao tontolo izao
afaka miaraka amin'ny olona be deaibe anao miaino ny tenin'Andriamanitra mitoro ny tenin'Andriamanitra fa tsy natao anaraka mifanao ny olona be deaibe na dia tony mahomby azy fa tsy biblika ilay izy. Dia mila misaina ianao hoe raha ho avy zany fotoana izany dia anio faminany santikeo no famantana sy fahagagana be deaibe koa ary na ny olomba fidy azy ny olomba fidy ho voafitaka fa sy Jesosy ny amin'ireo olomba fidy ireo dia foeziko ny fotoana izany hoe mahatonga an'Andriamanitra manafo fotoana mifampahoriana dia satria misy olomba fidy eo izany mahatonga antsika rehefa mijoro dia foezina amin'ny fotoana mifampahoriana izany hoe tapahana mihitsy ilay fotoana tsy hitohitsony. Androanariva zao misy olomba fidy eto tapahana tsy hitohitsony ny fotoana falaintainana ny fotoana ny aretina ro fandravana rehetra avy amin'ny devoly amin'ity takarivo ity tsy ananketsana pahefana eo amin'ny fiainanao. Ninina tontolo pampahorina rehetra tiany satana atao na nandritry ny 4 taona nandritry ny 4 taona amin'ity takarivo ity mijoro amin'ny anaran'i Jesosy mifarana zany amin'izao fotoana itenenako izao. Tononoko amin'ny anaran'i Jesosy ny fisokafana vaovao eo amin'ny fiainanao. Mandana amin'ny anaran'i Jesosy fa ahita fitianao orina ny androany. Ahita lanitra misokatra ianao amin'ireo fahasarotana rehetra nieritreretanao hoe mbola nikatonany teo amin'ny fiainanao hatramin'izay. Tononoko amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta fa izay mbola tsy hitany masona andrenesy ny sofina naniditra tao am-pony izany izy dia homanin'Andriamanitra ho an'izay ty azy. Atsangany hoe nitanan'izay ty an'i Jesosy te hafa mafy be ho azy dao tsika anao fanaritra ho an'Andriamanitra dia orinan'izay tsika hivavaka. Aleloia, atovy mafy ny tiakao an'i Jesosy. Tonga amin'ny fotoanan'ny fanatitra sy ny ampahafoloka rentsika iny mandeha iny ny boaka izany dia atolory izay nomaninao izay avy any anatin'ny fonao ho an'i Jesosy. Toy izao manaraka izao ny filazana raha pitso amin'ny 7 maraina dia misy ny fotoam-pandraisana fanasan'ny tompo na fotoanan'ny communion izay rahantsika eto amin'ny trampokon'olona analakely ihany raha pitso amin'ny 7 maraina eto. Aorianan'izay dia misy ny fotoana ho an'ny tanora. Ho an'ny tanora rehetrarehetra, misy ny tanora efa manambady, misy ny tanora vao misondrotra, misy ny tanora. Ao anatin'izany rehetrarehetra izany afaka manatrika an'ilay fotoana ianao fa tena mahasoa, mampitombo ary indrindraindrindra balizy eo amin'ny fiarahanan'i Jesosy sy ao anatin'ny fahatandrana. Raha pitso aorianan'ny fotoana communion izany dia misy ny fotoana ho an'ny tanora. Dia ao aorianan'izay misy ny batisa izay ho tanterahantsika eto amin'ny asa fanompoana. Misy formation ao aorian'ilay fotoanan'ny tanora dia mila misoratra anarana, afaka misoratra anarana ianao izao na rapitso na mety mbola tsy tapa-kevitra ianao dia tongava aloha manatrika an'ilay formation fa mino fa raha manatrika an'ilay formation ianao dia ho tapa-kevitra iroso amin'ilay batisa ao aorian'ilay formation. Tongava fa sitrapon'Andriamanitra io dia mila miomana fotsiny amin'ny akanjo isoloana mba akanjo tsy mitanjaka, tsy mampiseho vatana no entina miditra ao anaty rano sy rehefa mivoaka avao. Dia ao aorianan'ny fotoanan'ny tanora zany dia isy formation iarahana mpanompon'Andriamanitra dia ao aorianan'izay dia miaraka tsika mandeha makeny an-dranobevava dia eny no ataony batisa sitrika, batisa lehibe. Mila misoratra anarana, afaka manantona anareo rehefa mirava na manantona ana dia misoratra anarana na rapitso ary tsy maninona fa ho tahin'Andriamanitra tsika ao anatin'izany. Ny fotoanantsika latsinainy, talata, alarobia amin'ny herinandro dia sekoly ao amin'ny shop U Analakely rihana faharoa manomboka amin'ny 7 maraina hatramin'ny 8 ora sy sasany latsinainy sekoly fanasitranana famahana olana. Talata sekoly fanasitranana ary larobia sekoly fitahim-panahy sy fanambinan-toetra ho an'ny tsirairay sy ho an'ny isa-tokantrano dia amin'ny zoma amin'ny herinandro antsika dia miverina eto ihany amin'ny 4 ora. Azadinoina ihany koa fa raha pitso dia misy fotoana iarahantsika amin'ny New Cold amin'ny 4 ora. Izy io dia ataontsika atao New Cold eny Anansana ao amin'ny Kneagra taloha hitanareo amin'ny avy eo am-pasapito dia le lalana mandeha iny le midina any Anansana dia mandeha amin'iny dia ery ambanimbany ery misy an'ilay are dia eo ampita eo misy fidirana dia mivily ao Kneagra taloha tonga dia ao ilay izy manomboka amin'ny 4 dia manantena ny fahatongavantsika tsirairay avy sy ny fanotronantsika ao anatin'izany. Manasantsika ary hitsangana dia hainjiry maketo amin'ny reto box reto ny tananao dia endaontsika
hitsodrano an'izany raha amin'ny anaran'i Jesosy sy misaotra anao mankasitraka ny amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao misaotra fa miresaka aminay foana ianao misaotra Jesosy fa maniry hatrany ianao ny fiombonanay aminao tena ho mafiorina ny fiankofana tanteraka ny fiverenanay ao anatin'ny tena Jesosy reto ny fanatitra sy ny ampahafolo-karena avy aminao atolotray amin'ny fony amanontolo ho anao Jesosy raiso ankasitrao zany ho tonga fanan'olona marobe voatahiry amin'ny fotoana izay hiverenanao eny amin'ny raha ho an-lanitra mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy taio ireo izay nanome tamin'ny fony taio koa ireo izay tsy afaka nanome mba ahafahany manolotra ho anao amin'ny fotoana manaraka mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy amen andao tsika hitehaka mafy andraisantsika amin'ny fanampin'Andriamanitra Alléluia. Mahazo toerana vetivety. Namozy teo hoe rapitso amin'ny firy moa ny colde amin'ny efatra ny colde etsy nansana ia dia miara-manotrona nandry zareo mihitsy sika amin'ny efatrora fotoana tena mahafinaritra sady feno voninahitra io fotoana io iarahana amin'ny pasteur Njiva le izy zay mitarika fiderana tao amintsika tovy azo antoka fa tonga ianao mihaino sy mandray zavatra ao anatin'izany fotoam-piakofana izany azadiny koa ny fotoanantsika raha pitso maraina eto fandraisana amin'ny fanasan'ny tompo manomboka amin'ny fitora maraina le izy raha misy zavatra nataon'Andriamanitra tao amin'ny fiainanao mety tsy voarainao any satria somary taraiky kely ny mpandray vavolombelona noho ny embouteillage zay koa moa ohatr'izay ihany natonga ilay somary taraiky kely isorana ny tompo raha vao milatsaka ny orana eto amintsika dia tena mandroso be mihitsy ny eny an-dalana na fiara na moto na ny zavatra rehetra dia isorana an' Jesosy zany zavatra rehetrarehetra zany ho voninahitr'Andriamanitra amen dia raha pitso ataovy azo antoka présenté hoetsy aloha ny vavolombelonao ny amin'ny zavatra nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao dia isorana an'Andriamanitra miaraka eto zany mba ho fampahirizana amin'ny manodidina anao ianao tsy mahazo kivy zany tsy mahazo kivy miaraka amin'i Jesosy tsika anie olona matanjaka be ny ao anatinao io ngeza be mihoatra lavitra ny fanoherana olo efa natoron'i Jesosy tao ilay vehivavy nandra nandritra 12 taona efa manomboka tena hoe tsy ho tafatsangana ntsony io vehivavy io fa rehefa nodiny sainy nety le izy amen ka noho izany efa natory teo ilay secret ho avadika Andriamanitra ho tsara lavitra indray ny zavatra rehetra teo aloha izay ratsy lavitra efa tsisy antenaina intsony rehefa manaiky ianao ody ao anatin'ny tenanao na hoe tonga saina na manao anan-kapoa tena elanyela fa tonga ny famonjena fonandre ny amin'i Jesosy izy tsy haiko tsika zao mandre ny amin'i Jesosy foana eto fa midika inona ao anatintsika ny fandrenesantsika ny amin'i Jesosy raha ndeha ody zao ianao nandre ny amin'i Jesosy teto tsy haiko fa za zao faly be ny ao anatiko misy zavatra azoko antoka zany fa orin'ny fandrenesako ny amin'i Jesosy dia zava-baovao ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainako zavatra azoko antoka dia zao zay fampahoriana nandritra ny 4 taona lasa tany azo ny faranana rehefa ampitsara ny fotoana hitokananao andinianao tena mody fotsiny saina dia verina amin'ny ny zavatra rehetra mbola tsy mody tsara zany fa mbola varindrina hoana moa le saina tsy mody ny saina tsy mody mifantoka amin'ny problème saina tsy mody tia mahaolana avy aminao ihany saina tsy mody tsy mifantoka amin'Andriamanitra zany saina tsy mody tsy ampivavaka saina rehefa tsy mody dia miasa saina rery eo ianao dia tsy hitanao zay tokony ho atao ahoana ny fomba monjena ahoana ny fomba ivoahako saina rehefa tsy mody mbola io manitsidiny eny ianao dia tsy hitanao zany ohatra mihevaeva eny mbola tsy mody reny fa rehefa tena mody tsara dia vitanao fa nomboka hiteny Andriamanitra ty le point eto ny voana go amin'izay fa mety tsara io tsy maharedeka hoan'Andriamanitra tsangana eo ny toerana misy ianao ndao tsika no fofantanantsika any amin'ny lanitra isotran'Andriamanitra mifotsika manontolo tiaka sitraka izay Jesosy te sotra fotsiny izay hoe manana izay manana anao sotrany amin'ilay tola sarobidy rehetra izay tonga soamantsara ao anatin'izao fotoan'izao na tonga aza ny orana mivatravatra ny orana tsy nasakana anay tsy tonga teto amin'ny fanatrianao zany rendez-vous-nay miaraka aminao rapitso maraina dia rendez-vous feno voninahitra ary azoko antoka fa antsiray avy izay tonga eto dia ndray fitahim-pahasoavana avy amin'ny teninao indray eo amin'ny latabatra mila fa ny teny pampaherezana nikasika ao anatin'ny teny fa ny vampiaina sy fampijoroana dia ho azo ny mpanomponao tsirairay avy zany Andriamanitra satria tonga eto izy matoa tonga eto izy dia maniry izy ny fankahita aminao raiso ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy raha andehanao hiala amin'ity toerana ity dia hombanao ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny famindrapony
hitany fiainam-piankonanao Andriamanitra. Tsy ho raraka izany nareo mianakavy kely. Mandana fa izy miadinao. Milohan'ny fotoana iantsonao dia efa ho tsapanao anatin'ny fo satria rehefa mety amin'Andriamanitra ianao dia efa mamaly ianao sady izy. Tsofoka rano ianao mba ny tana mahen'Andriamanitra sy ny fahasoavany. Tsy ho raraka mandrakizay izany nareo mianakavy. Mandana fa mety io. Sitrana amin'ny rofinao rehetra. Afahan'ny fanaintainana. Aoka izay zavatra tsy nambolen'ny iray hongotana dia mandehana fa ny tompo hitanao. Hitanareo ny Jehovah ka hiaro anareo. Mpamirapiratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka mindra fo aminareo. Anandratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka menareo fiadanana. Mandehana amin'izao herinao izao fa ny tompo mbanao. Amin'ny anaran-dray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Zanao fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no mato izao. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra no mato izao anareo.